ataovana rehetrarehetra verina indray za ko ato mitiako anao ty fa elaela zay tsy neta somary nanipy kely volombava fa tsy manino izany ny volon-javatra rehetrarehetra koa dia naniry daholo fa tsy solona zany androany a dia ny torohevitra menareo dia makasika ny saka sy ny totozy mino fa ndray mandray rehetrarehetra zao na tadidy ty tsenjery ty a tamin'ny tsenjery mbola tamin'ny ankizy kely aloha ty e ahoana le tsenjery indray mandeha ny sakaonina tson'izay totozy zay andao isika samy atony ka ho hitsy zay tsy mahay ny totozy no aloha ny totofo anankitay andraso izy aloha ny ady lavaka izy kay zany le ary eto amin'izay nisitrika izy ka tsy mahay noho ny afaka avy teo dia ndray ako mahay na avokoa zany la voalavo dia mba nanahoana indray ary saka e fa ny saka kosa hono ny ady lavaka tsy hay noho ny afaka avy teo dia tapitra ny ainy manao zokomby manga zany le saka raha ohatra ka fahalalako anazy satria nofetsenga voalavo le ry a dia raha voalavo a zesta be hoe tena nare sara nga le saka hoe iza koa tsy manaiky tsindrila zany e efa noho ny aveo dia donam-potao le ry fa may tantaran'ny saka sy ny totozy indray menanareo androany inonareo hoe voalohany nisy totozy anankiray teo a ny nankaniny le ry dia kanto sy napozy le ry tao mibadika tao hoe fa kay ny efa misy saka andeha andrapaka hinana anazy taitry le ry hoe tena efa eto ambava homana fa matesana ako androany dia inona fetseny le ry tonga dia mototomano be nenjera be izy inona nataony vonjeo taitra taminy ka le saka hoe hoe le fa naniny la dia lasa indray zany le saka modiny jaikijaiky moramora za mbo zairana basy nefa ohatrany tena tsy mety indray le pro dia lasa izy nanatona ny voalavo fa manina le sela ina nazo alahy izy raha voalavo fa volaka mitonto lesy fampavonjeo za raha ngesy afaka mihinana ana raha ohatra laka mihinana ana zao dia tsy maintsy malala la satria le ry zany laza efa hoe kenda ny taolana izy dia tsy maintsy ho alana le taolana avy hoan'ny raha voalavo zay le saka vao afaka manjono anazy fa raha ohatra izy ka tsy mihinana le raha ohatra izy ka tsy malala le taolana le nafolaka ny raha voalavo dia tsy maintsy hidirana angany koa ny saka satria tsy na hoe hihinana anazy dia kenda ny taolana tsy afaka miaina ntsony teo zany le saka hoe tena tsy teo faty arangara ilana tsiny le zany fa tsy afaka hihinana lavo androany fa mbola miandry fotoana malalaka manaraka indray dia hoana ina zany atao alahy zay lazain'le saka dia eo raha voalavo zany mbo dia mitsangatsangana moramora teo kanjo le ry no nitsangana tamika moramora iny nakabany indrema dia dakany mafy be aveo le saka nialatra amin'ny nifiny niala nifiny le ry raha voalavo amin'izay tonga dia nitsirepako any anaty lavaka vao mijanona dia ahoana teo zany le saka hoe fa nisy iny alasaizy izy teo teo raha saka vao nanenina hoe ho fitakany dia aionkay zany iny tena tetitetsika ny akoala be satria tsy hitako teo dia nanitra fetsiratsy ary zay manao zokomby manga fotsiny zany raha saka na izany na zany na zareo lesana tena hoe ho raisitsika amin'izay dia hoe ny tenin'olona zareo raha ohatra ka manana zavatra anankiray tiana atao isika androany dia aza mihaino vavan'olona fa toy izy hatramin'ny faran'le izy antony mantsy re zao ho an'le saka teo raha tsy mihaino ny vavany raha voalavo izy dia efa lany ny raha voalavo saingy mbola eo izy mbola niantra kely hoe ahoana la dia lasa raha voalavo tsy nakanina sady nify niala ny kibo nona dia samy miala dia raha ngale tantara amin'ny manaraka indray dia misaotra betsaka indray manaraka ny fomba misy atao amin'ny youtube sy izy iny atao amin'ny